Mifadiha an'i Jerry lesy e. Mifadiha an'i Lery dia izao ah. Izao no mahazo ahy. I Jerry? Jerry ve saika namono anao? Eny hoa. Any amin'i Jax izy. An? Any amin'i Jax? Fa ahoana izao e? Oviana ianao no mivoaka? Vao izao mihitsy tsika mivoaka. Fa iza akia no namoaka an-dry tany a? Raha tsy i Jerry? Tsy fantatray mihitsy. Fa Jerry ahoana koa le? Fanao inona ianao? Miangoty, inona ity ataonao ity? Hoy izy nareo ry zoky e! Za anie no namoaka an-dry tany am-ponja e! Mitovy sérieux koa. Fa izy nareo? F'inona mahagaga an-dry amin'izany e? Tsy tokony teny fisaorana ary ve no ataon-dry be dia be amin'izao? Boka aloha fa tsy azoko mihitsy nge nareo e! Nareo olona tsy fantatro kory. Sa nareo fianakamisanay? Tsy dia izay loatra aloha e. Eny e, fa aleo za no any fa haka an-dry izao no hahatongavako eto e. Fa haka anah ahoana e? Ho aiza? Efa misy olona nomaniko any an, dia mba miaraka tsika mankany amin'ny restaurant mba havoaboaka kely hifetena an'izao fivoahan-dry izao e! Tsy azoko mihitsy koa ity zoky ity le. Inona no tsy azon-dry amin'izany? Nareo ohatran'ny mibaikobaiko be fotsiny izany nefa tsy fantatra iza na avy aiza. Sady za zao mbola tsy pince mihitsy amin'izany e. Za tena mbola reraka be mihitsy fa tsy nareo anie no nigadra tany e. Lamosina sy ny valahana iny mbola tena hum. Fantatro izany ka. Fa raha izany dia afaka hoentiko any amin'ny salle de massage anie ndry raha izany e. Inona moa ny olana? Fa ty zoky ty ve ahoana e? Tsy poinsa hoa zany fa aleo aloha amin'izao. Sady any amin'ireny koa lafo be ko. Madame Annie a! Namoaka anao tany am-ponja aho raha vitako. Hum, k'izay resaka salle de massage kely ery. Oaka aloha a! Fa ahoana ny hakobonareo an'ny anaranay nefa nareo ohatran'ny tsy fantatray akory. Eny e, mbola ho avy amin'izany ihany tsika. Jax aloha ny anarako e. Jax? Misaotra rangahy raha Jax izany a. Tsisy isaorana. Zay fa ndana misaloha nareo raha hipava za fa mbola hitsotsotra kely aloha. Fa ahoana mihitsiny e? Aa, aleo mihitsy aloha rangahy nareo mandeha. Ok ary e. Rahampitso ary aho miverina e. Tsy maninona. Zay zany tena zavatra tediavinao amiko? Ie. Mila miaraka amiko ianao, tsy mila mpanelingelina aho. Mbola vadiko ne ianao e! Mingoty a! Tsy afaka sakananao amin'ny zavatra tiako aho. Tsy aleonao ve miaina milamina e? Raha tia anah ianao an, dia aleo za handeha. Aza tazomina ato aho. Handeha? Na ianao miaraka amiko an, na ianao maty androany. Efa impiry teneniko anao izany. Eny ary. Aleo aho ho faty. Aza mihetsika eo ianao e! Mampime anah anie ry Mingoty e. F'inona no mampime anao amin'izany? Mieritreritra moa ianao fa naveriko taminao iny basy iny dia naveriko fotsiny ohatran'izao? Tsisy bala intsony ao anatin'iny. Andramo. Izay. Aleo aho handeha. Vita ny antsika. Mahefa. Mifona moa za Mahefa. Mifona aho. Tara loatra ny fifonanao. Efa henoko daholo ny zavatra rehetra niresahanao teo. Kay tsy fitiavana ahy no betsaka aminao fa fitiavan-tena. Mifona aho fa Jerry anie no naniraka anah hiteny an'izany e. Humm. Combine-nareo sy Jerry izany? Amin'izay izy afaka miaraka malalaka amin'i Annie, dia ianao hiaraka amiko? Ka tsy hitako anie izay maharatsy an'izany. Izao no tadidinao an. Tsy hanao intsony aho manomboka izao. Tapitra. Mahefa a! Dia izao ihany koa. Misaotra anao be dia be amin'ny fikarakaranao. Izay. Veloma ianao. Mahefa a! Eo, avotsory aho. Mahefa a! Kolontsaina vaovao azo tany am-ponja indray izany ataonao izany? Za mba miandry arabaina eo dia ianao misosososo fotsiny sady tosika be etsy. Fa arabaina ahoana koa nareo e? Ao Jerry sa tsy ao? Ah, raha miteny aho izao ao dia ahoana? Ary raha miteny indray aho hoe tsy ao dia inona no tohiny? Za za niniana kely a! Ary ta. Vavanao miteny ilaiko, ao izy sa tsy ao? Ary tena fonja natokana ho an'ny mahery setra mihitsy angamba ny tazomanao anao tany a. Na tsy ah, tsy ao izy, tsy ao. Ah, ao, ao. Manano ihany. Ee. Inona? Be da be ny zavatra tsy hitanao teto, ny vaovao nitranga teto nandritra ny fotoana nijanonanao tany amin'izay nisy anao tany. Tsy mahaliana anao akory. Tsy aleo hoe mijanona miresadresaka e. Inona e? Tsangana tamin'ny maty nge Mahefa e. Tsy le ity e. Fa nitsangana maty ahoana koa e? Ary toa liana indray. Ndeha zoro ny larana miditra. Tsy azoko mihitsy koa manadala olona fotsiny. Ny hilaza ny marina aminao. Fa zany angamba tsy ilana porofo hoe ento aty ny lamba nifonosany e, vovoka kely nanaraka azy tamin'ny nandeviny e, ny corbillard ny numéro. Fa tena marina ve zany e? Za zao mihitsy niresaka taminy omaly ary lasa ny lalanao zorony. Manadala fotsiny. Fa nga moa ndry ity mifoka sigara? Tsy nampoiziko indray iny an! Ary sao dia amin'le vitesse ambonimbony no mety amin'ireny. Misy amin'le Dorentz be eo. Izaho mihitsy izao no tena ilaiko a. Tena marina? Hum. Sao dia rehefa tonga eo tokoa. Nanalefa e? Kera. Ao alaiko vetivety ary. Ampirehetina tsara aloha. Mety zao e. Ao. Ha! Ary tsy diso mihitsy Rajak sanak'Andria taty a. Zany. Mhm. Ataovy izay tian'lah atao amiko dia avelao za handeha. Hmm? Ataovy hoa izay tian'lah atao amiko dia avelao za handeha. Tena sûr amin'izany ve ndry? Ie. Hmm? Sûr a? Sa ianao tsy fa? Hum. Manontany basy amin'ny anglisy ve ianao? Tao ary. Tao. Salut. Yannick! Fa inona no ataon'i aty? Aiza Jerry? Sao dia very mampitahiry an'i Jerry ary aho. Sady inona moa no mbola itadiavan-dry an'azy e? An? Efa ampy anay ireny zavatra nataon-dry anay ireny. Dia ahoana raha ho teneniko an-dry Fizy ny namoaka anà tany am-pigadrana? Aa tsy possible. Jerry tsy hanao an'izany. Tsy indrindra no mitady hanakorotana ny fiainanay aty a! Iania hanakorotana? Hum! Raha izany no tadiavinareo anie dia vitako izany e! Lasa ndry mandehana e! Lasa! Ary aza aza mifanositosika kely tsika a! Ndry ne izao tsy tompon-trano intsony fa efa mitovy ity e! Dia. Sady tovy koa izao efa fianakamisanay. Ndry ary tsy mahafehy ny vadin-driko izany roaroahan-dry eo. Fa vita izany tena mitady anah mihitsy e. Mitady anah tsy. Eh! Fino ty ataoko! Eh, Bella! Ianao ve adala e? Efa ela koa rangahy no niandrasako an'izao ah! Mbola tsara? Petraho ianao tsara hoa! Za aza aza andrakandrana ah! Fa iza ianao? Ary ohatran'ny misy fofona rongony be. Mifoka rongony ve ty? Mahafinaritra be izy izany a. Eh. Oay ty e. Andriamanitra. Ah! Reny. Reny. Ah! Fabriana. Fa iza ianao e? Reny. Andao. Reny e. Andao. Reny. Reny. Andao. Reny avela. Reny. Reny. Miala. Andao. Miala hoa. Andao andeha hody. Miala aza manimba filinina. Miala! Bâton io iny anio Tena laika matin'i Jax teo soa ihany fa hitanao dia voasakanao io. Miala hoa! Miala hoa anie! Reny io velona Reny e! Ka mangataka izy dia mety. Reny Angela e! Reny e! Ah. Mila mandalo aty amin'ny cabinet ianao e, dia aty miresaka. Zay mihitsy. Dia ho eto daholo ilay dossier niteneniko anao a. Fa ilaina mantsy iny. Ny? Aa. Eny tompoko, misaotra betsaka. Eny ary tompoko ô, dia misaotra anao. Ary inona koa ity be jerijery be ity e? Fa hono hoa, caramel ve ilay Jax Jax iny? Jax? Maninona Jax? Eo indray ialahy dia mody mitapy eo a! Ka lery anie no namoaka anah tany am-pigadrana tany e! Zany ve? Eh, lery ka! Hum. Mody miranary indray ny namako. Efa kopiko anie ny fikafikan'lah ry Jerry e! Mody manao an'ireny hoe hanambaboana ny foko ve? Tsa! Efa tsy poince intsony izany a! Ataovy an'izay ihany fa tsy maninona e! Izay fieritreretanao an'azy dia ahoana? Ka zao le blem e! Lery zany an mi-inviter anah de nefa ialahy koa mi-inviter anah de zao no saika ataoko hoe ampiarahako lisany mitsamako, nareo koa manko efa mpiara-miasa ihany. Miania. Zavatra samy hafa mihitsy izany fa aza mirediredy. Samy hafa. Nefa ohatran'izany izao ny plan hitako masaka be a! Fa maninona ary ianao ity? Maninona ahoana e? Izao na izao mantsy rehefa voan'ny hetraketraky ny sasany. Very tanteraka aho, very tanteraka amin'ny zavatra ataonao. Tsy fantako intsony izao izao hoe iza izao. Salama tsara ve nefany? Tsika ary no tena salama. Mama. Ary toa mifandrafandra be malala. Dia vitanao fotsiny mantsy nijery anà vonoin'iny olona iny teo a! Diso aloha tsy tokony ho vitako fotsiny e! Fa za koa mieritreritra hoe tsara ihany ny reniko, mba farafaharatsiny mba mikombona io vavanao minantsanantsana lava io. Dia ianao ity izany dia tena tsy miraharaha anà mihitsy an! Tena raha be. Sa efa lasa fianakavian'iny olona iny dia tsy miraharaha anay ato intsony? Izy aloha tsy dia hoe tsy miraharaha e! Za aloha no tena miraharaha be. Miala ianao a! Inona ary ity? Nareo nge vadiko e! Vadiko ahoana? Vadiko amin'inona? An? Rehefa elaela tsy nahita ny anah dia mitady anah aty e! Sao dia ho adala. Ry malala a! Izay kosa aloha aza idirana fa mba fiainako manokana izay e. Fiainanao? Miala hoa! Fiainanao fa misy idirako. Za nga aminao kilalao? Ka hoe rehefa tsy mahazoazo an'olon-kafa any ianao dia hitady anah aty? An? Eh. Adinonao ve fa mpivady tsika e? Ary zohoko tanteraka izao. Miala ianao a! Miala ianao a! Miala! Andriamanitra ô! Malala! Fa inona no nataon-dry? Fa tena tsy azoko hoa e! Ny antony nanampianao an'i Anie. Nefa raha ny fahafantarako anazy an, ohatry ny olona mbola tsy dia tena fantatrao loatra izy iny e! Madama a, tsy voatery hoe olona mifankahalala ihany anie no afaka mifanampy e! Andriamanitra koa anie tsy niteny an'izany ao anaty baiboly e! Fa ny olona izay mila famonjena, mila fanampiana dia azo ampiana daholo. Eny e! Dia misaotra anao aloha tamin'ny nanampy an'i Annie e! Nefa ny izy izao ity tsy eto akory. Nivoaka maraina tany manko izy dia tsy niteny tamiko hoe ho ary na ho atsy. Izany ve? Eny e, tsisy antony hisaoranao izany madama a! Raha ny tena marina manko efa rendez-vous anay ny androany e! Eny e! I Anie moa iny tsy dia rototra iny fa izaho no somary ni-insiste kely e! Rendez-vous anareo? Ohatran'ny mahagaga anah indray izany. Hay! Ity izy ity kay. Ahoana ry zoky e? Ndry. Angaha tsy efa hoe rendez-vous anareo androany? Hum? Ohatran'ny hoe tsy dia mahafaly anay. Ndry anie mahita an'azy any e. Eny e. Lozako aloha nareo. Ah, zay ramose a. Merci beaucoup madame. Fa ahoana nareo ty e? Tena marina madame Annie a, mba saiky mba hi-inviter an-dry ao any amin'ny restaurant tsika. Fa ty zoky ty ve aloha norme sa tsy norme e? Inona ary izany fikanareo izany? Eny e, tsy haiko hoe le fotoana an-dry tany am-pigadrana ve dia somary niova kely ny toe-tsain-dry fa raha ny fotoana namoahako an-dry tany prison ve dia zavatra kely ohatr'izany no nangatahako dia ho lavin-dry? Nareo koa ohatry ny olona fetsifetsy be izany e! Ohatry ny efa plan masaka be izany. Aiza le hoe fetsifetsy amin'izany? Sady tsy hoe plan masaka fa zavatra tsotra anie izany e! Dia tsy maintsy manaiky izay teneninareo izany ny sipako. Sa tsy izany ve izany ilay tianareo atao eo? Madame Annie a! Dia ahoana? Hay! Ndao aloha rangahy ry zoky mandeha mipana nareo fa za mbola hikarakara vatana kely aloha. Efa ela izay fa ndao. Sûr? Fa inona ty nataonareo ry Malala? Ka izy mitady hamorcer anah fotsiny ko. Mandàna aloha akao rano mangatsiaka na afokasika na ranomanitra izay hitan-dry any, haingana! Fa, fa tsy maty ve aloha io e? Tsy maty izany io, jereo mbola miaina izy. Haingana hoa! Hay, vetivety e! Aza ela! Ndry, fa inona koa ity mahazo an-dry? Ah, tsy maninona ka. Fa andeha ho aiza ndry? Misy zavatra alaiko ato. Ah, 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 tsy mbola mahazo makany aloha ndry. Ohatry. Fa inona ity mahazo anareo ity e? An? Tsy mahazo makany fotsiny aloha ndry ka. Zavatra maika be ny alaiko any. Sady tsy hitako koa izay hanakanandry anah. Any amin'ny hevitr'i Tovo nge no andehanako fa tsy any aminareo e! Ka tsy mahazo makany fotsiny moa ndry dia izay. Hay. Tovo! tonton. Inona no mahatezitra anao eo e? Tsy matahotra ianao fa tsisy nahita ny nahatongavako teo. Fa inona no tadiavin'lah ty e? Hein? Misy zavatra tiako ho fantatra hoe maninona moa no nampianao Miangoty izany tamin'ireny zavatra nahazo anah ireny? Izay no tiako ho fantarina. Lany question bête n'lah lesy ry zandry. Mba fantatr'elah fa iny olona iny no namoaka an'lah tany am-ponja tany? An? Dia izany ny fanontaniana napetrak'elah aty amiko? Fantatro izany e. Fa ny zavatra tsy fantatro ilay hoe maninona ianao no nanampy anazy? Izay mihitsy ange no ohatry ny mampiasa ny saiko kely eo e. Mahefa. Fitiavany an'lah zany. Vadin'lah nge lty iny e! Inona ary zany fanontanian'lah zany? Vadiko iny. Vadiko fa namitaka anah. Tsy zanako akory ny ao an-kibony. Vadiko tsy fidiny izany. Fitiavany an'lah daholo lesy no nahatonga anazy nanao an'izany. Zany ve lesy dia mi-comprendre an'izany ve dia sarotra. Dia izany ve ny fanehoana fitiavana e? Ary ianao? Vitanao tokoa moa izany ny namitaka ny fianakaviana rehetra rehetra hoe maty aho an! Dia mba tranquille ve ny sainao amin'izany? Tsy ialahy ny hananatra anah eto. Misaora ialahy an'Andriamanitra fa mbola velon'aina. Misaora ialahy an'Andriamanitra fa nivoaka tany amin'ny fonja tany. Fa raha tsy nisy an'izany olona rehetra rehetra nitenenina izany sy ny zavatra nataoko, mbola tany ialahy hatramin'izao. Mbola hanody anao ny zavatra ataonao ry tonton. Tena miteny aho izay. Entre pas. Inona moa izany no napoitra an'i Lavanty? Sa naheno hoe mivoaka indray Annie dia hiodiody hanao ohatran'ilay fikan'lah taloha? Tsisy idiran'izany mihitsy e. Te hahafantatra ny marina aho sady te hilaza ny marina ihany koa amin'ny olona rehetra. Tsisy idiran'i Annie izany. Sady hitory ihany koa any amin'ny polisy, hametraka fitoriana amin'ireny zavatra nahazo anah ireny. Any amin'ny polisy? Any amin'ny polisy ahoana? Fa misy inona? Hum. Fa ho avela vitavita mora fotsiny izany ireny famonoana nataon-jiolahy anah ireny e? Fa nataonareo inona io olona io? Tsisy idiran-dry izany e! Vadiko anie io e! Ie, marina mihitsy izany teneniny izany, vadiny io. Huh! Vadiny dia atao ohatr'izao an! Tsy miala aminareo aho na maninona maninona io olona io. Lasa ndry mandehana. Tsy eo ndry mitsarasara anay ao. Tsy miala eto aho. Ataovy izay ataonareo. Fa tsy miala aminareo koa na maninona maninona io olona io. Alaivo fotsiny izay alain-dry dia lasa ndry ka. Zay. Tovo. Ndao ry malala. Alao ao. Alao tratra farany ao. Ndao. Dia tandremo ndry anie miteniteny an'izao amin'iza amin'iza e. Hita ndry ny mahazo an-dry. Fa inona mihitsy no tena tianareo atao e? An? Tsisy idiran-dry izany. Ay! Hitanareo kely. Inona? Eh! F'iza ny antsoin-dry? Hiantso polisy aho. Iny Ramalala enjeho any a! Dia vela fotsiny any ve iny? Sûr et certain lah amin'izay zavatra ataony lah zany e! Fantatro ndray fa elah sy Jack samy miara-miasa e! Fa ahoana moa izany ny ahalalanao fa Jackson namono anah? Sa Hum. Azoko. Mazava be. Ianao mihitsy kay mety ao ambadik'ireny zavatra rehetra rehetra ireny raha izany an! Zandry a! Aza raisinao ny texte dia deformer-nao ny propos-ako an! Fantatr'ialahy hoe inona ny asan'ny tonton an'lah? Dia zany andeha ho tester-n'lah? Aferan'ny lisany koa zany en plus-n'izay. Fa zao ny ataovy ao anaty lohan'lah. Ary efa impiry naverimberiko tamin'lah zany, isaky ny miteny sy ny mananatra an'lah. Fa raha misy ny mampidoboka an'i Jax an, miaraka aminy ialahy. Fanindroany! Aza manantena anah ny hamoaka intsony a! Ahoana? Ça va ve izao ry bébé? Hum. Mety ka. Fa hono akia? Sao dia tsy tokony handeha ihany akia ndry a? Fa tsy tokony handeha ahoana e? Zanko. Zay indray nareo sy le taitaitra be zay a! Efa hoe zavatra hafa mihitsy no ketriketrehan'ny lohako izao. Ha! Fa zavatra hafa inona indray e? Sao dia hanaonao foana indray ki ndry ka! Za efa leo an'ity problème ity. Tsisy resaka fanaonao foana izany e! Fa nga moa tsy tadidinareo fa hoe Jerry anie tena tia anah e! Vava zao mihitsy no efa nikaozy an'izany. Hum! Ka tsy i Jerry nge no manao fotoana amin-dry any fa i Jax e! Ouais! Kopiko anie izany e! Fa tonga dia ampioniko any amin'io pro io ireo. Aleo hifanoto ao. Fa angaha moa nareo mieritreritra hoe raha namoaka anah tany am-pigadrana Jax dia ndeha hiaraka aminy aho? Mtso! Azafady! Fantako mihitsy fa tena misy zavatra ketriketrehan'iny bandy iny any fa tsy tena fitiavana izany. Hay! Dia raha fantatry ndry izany dia mitandrema tsara ko! Eny hoa! Efa leo a, leo an'ilay problème tena marina. Ary aza aferinaina be hoa! Chut! Efa hoe ie. Aleo ireo fongarintsika tsirairay ao. O Reny a! Dia sanatria koa ve hamono olona koa ity ndry e? Ny! Tsisy resaka famonoan'olona hoa izany fa nareo koa. Resaka hafa mihitsy. Ary ary aiza ianah e? Hum, aiza moa iny raha tsy any amin-dry Tovo e? Nisy zavatra alaina hono any dia lasa any izy ko. Hum, fa izy Tovo koa anie ry ohatran'ny tsy dia mifankahazo hatramin'izay nakoboly lery izay hoe fianakamisany anah. Hay ndry koa mahatsikaritra an'izany e! Fa ilay ianah dia mbola any ihany, misisika any ihany. Eny e! Normal be ny azy ko rain-janany e! Zay aloha dia marina e! Fa lasa aiza Tovo? Tena loza! Dia dia sanatria ve ry maman henony daholo izany resatsika tamin'ny anah teo? Hum! Aza mieritreritra an'izany aloha fa zao a! Mandany tediavo dia tambatambazo. Maman, fa tambatambazona ahoana? Hum. Fa heverin-dry fa tsy ho raisim-potsiny eto tsika dia ho any ato? Hum. Tsy mety amiko kosa izany ka. Ka na mety amin-dry na tsy mety amin-dry dia izay. Ataovy aloha izay. Fa mba tena tsy nety mihitsy kosa ireny nataon-dry teo ireny. Ka za kosa ange mi-forcer-nao be mihitsy e. Nefa raha niteny moramora ianao sao dia nanaiky moramora aho. Fa sao tsy ianao ary ity e? Tsy ianao ahoana e? Raha tsy za ve io dia ho eto akaikinao eto aho. Sao dia mbola manofy ary aho izany. Tsy manofy izany ianao. Raha manova ianao an, dia tsy eto an. Fa inona mihitsy no tianao aty hatongavana e? Hum? Nahoana e? Niverenantsika sy ianao miaraka ko. Nga moa tsy izany indray no tadiavinao e? Kony? Sa moa e? Tsy azoko mihitsy ianao ity ka. Sefonay? Ie, ato izy ka. Fa ahoana? Han? Mpanao an-keriny? Tsy azoko mihitsy izany. Mila mihaona aminao aho e. Mila mihaona aminao aho fa tena tsy azoko izany. Amin'izay koa tsika miresaka tsara. Allô? Allô? Fa misy inona e? Nisy olona niantso teo. Dia raha misy miantso dia maninona? Ka raha ny filazan'ilay olona niantso teo tamin'ity telefaonina ity a, dia nareo hono sefon'ny mpanao kidnapping eto amin'ny tanàna. Zay indray. Resaka tsy matotra izany lesy a. Inona ny commande ry? Aleo aloha letsy andrasana ilay akamantsika iray vao mikomandy a. Fa iza anefa izany olona andrasantsika izany e? Tss. Rehefa tonga eo rangahy izy fantatrareo foana. Ka tsy izao mihitsy anie no nifanarahana e. Lety e. Ka mba misy koa nge lesy ny surprise fa aiza koa dia fiainana mandeha fotsiny amin'izao e. Bon, d'accord. Fa ahoana izao? Fa izy nga le olona? Petraha aloha lisany. Manalokaloka be ohatry ny razana tsy hita. Petraha aloha letsy e! Petraha. Ary nga lisany mifankafantatra le? Ie. Aa, mifankafantatra izany. Fa inona le tena marina e? Ary nareo kay zany le mikaramain'i Jerry hoe hanafaka anà tany an? Ie, zay no tena marina zay. Inona ity ataon'lah ty e? Hum. Ok. Izay fotsiny no tiako ho fantatra ka. Fa zao ry izy mitsam a. Ataovy ny commande ny lisany a. Fa aleo aloha ny sipa hiala. Zay a. Manaova voky tsara. Eh. Yani! Yani! Miandry ny fanazavanao anie zay. Tsisy an'izany lesy a! Lina indray zao no niantso an'lah teo a! Ary tsy hitako mihitsy izay tokony hiantsoan'i Lina an'lah an'izany. Tsy izy le niantso teo fa lehilahy soamatsara. Lehilahy? Mety olona voakarama koa angambany lesy zany. Dia avy eo ianao ampiresahan'ny olona fotsiny dia manaikinaiky foana. Hay! Fa tena marina izany ilay tenenin'ilay olona teo hoe nareo izany tena sefon'ny mpanao kidnapping eto amin'ny tanàna. Normal be ange izany raha mitraina be ity affaire ity e! Tsisy an'izany lesy a! Tsy maninona ialahy an! Afaka tsy matoky anay ialahy fa zao, ho averiko ialahy ny fitantanana an'io, io afera io, manomboka izao. Dia amin'izay ialahy mety matoky anah. Ahoana tsara hoe Rasefo? Tena marina ve izany? Tena marina izany e! Raha izay no ifampitokisantsika sy ialahy an, dia tsy maninona fa mety izany. Nefa soa dia tsy mety indray aloha e! Aa! Aleo lesy tonga dia ialahy no mitantana an'io an manomboka izao a! Amin'izay ialahy an, tsy miroroa saina aminà intsony. Efa izany eo ihany aloha. Ary efa mba nahita hirika ihany ve ianareo tamin'ilay fanadihadiana nataonareo iny? Eny e, efa nahita kely ihany za. Fa i Sabrina zao mbola tsy hita hatreto. Fa ny toerana sy ny olona efa misy ny ahiahiana. Fa ny ambiny kosa angamba ny anareo no manatanteraka anazy. Ok ary e, mazava izay. Mazotoa sefo ô. Ça va? Zao no teny fiarahana dia nanao an'ireny ry Mara. Matsiro an! Malala, ary fa inona ihany izany e? Ohatran'ny misy migodogodona be ange any ambadika any izany e! Hum, maman re izany e! Na mety hoe Razily any an-tokotany any angamba. Izany? Ohatran'ny hoe akaiky kely mihitsy ny fihainoko azy teo. Nenao koa. Sofinao mihitsy ny lalodalovana angambany. Jereo. Izany indray izao misy telefaonina maneno eo akaiky kely eo. Mihitsy aloha aloha ka. Ay! Ay! Eny akia! Ay! Ah, taitaitra ohatr'ireny iny ireny koa ndry. Ah. Fa ahoana? Fa misy? Mitovy ihany io tsy azoko io mihitsy. Lazainy fa misy manenoneno midobodoboka. Avy eo nareo indray misy miantso dia lazainy fa hoe inona koa. Tsy azoko mihitsy izy. Tsisy an'izany eo. Iza no hidobodoboka eo? Ndana, ndana matory fa tsisy n'inona eo. Ndana, ndana. Yani! Ohatr'ela e! Inona ary ity mifanatera ity? Fa ahoana e? Fa inona mihitsy no tianao hatongavana e? Fa za maninona anareo e? Ary nga lisa mitsamireto sy nikalo indray? Tsy azoko mihitsy.